Ny mety toetry ny andro eny an-dranomasina, ny sabotsy faha 17 volana jona 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady faha 18 volana jona 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana fa mila mitandrina mpiandriaka any amorontsiraka atsimo, indrindra ireo mpampiasa lakana madinika fa hisy alon-drano avy any atsimo andrefana izay manodidina ny roa hatramin'ny telo metatra. Mila mitandrina ihany koa ireo morontsiraka afovoany andrefana fa mety hahatratra hatramin'ny 20 hatramin'ny 35 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatramin'ny tanjon'Angotsy, Anorana Mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'io dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angoty any Mahanoro. Anoran-tandrifindrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adidim-panonja na Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'io dia manodidina ny 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anoran-tandrifindrahona, ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adidim-panonja na Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'io dia 1 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na Heribe ny ranomasina, ny haavon'io dia 2 hatramin'ny 3 metatra. Morontsiraka andrefana. Tanjon'i Vohimena hatrany Tanjomangabo. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe na Heribe ny ranomasina, ny haavon'io dia 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano antonontonony avy any atsimo andrefana. Tanjomangabo hatrany Tanjona Vilanandro. Hibaliaka masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adidim-panonja na anonjabe ny ranomasina, ny haavon'io dia iray hatramin'ny roa metatra. Ny hamalefaka kosa miandalana alefa mianavaratra. Tanjon'ny filanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy na hibaliaka masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny alina ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toa na dinim-panonja ny ranomasina, ny haavon'io dia aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany Tanjon'ny Bobaomby. Andrahona vitsy na hibaliaka masoandro, miovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitoetra avy any atsimo atsinanana rehefa manakaiky ny Tanjon'ny Bobaomby ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho toa na dinim-panonja ny ranomasina, ny haavon'io dia aotra faingo roa hatramin'ny aotra faingo valo metatra.